Miarahaba tompokolahy sy tompovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Hitsengeno hanombohantsika ny fampahalalana ny mety ho toetry ny andro androany. Raha ny tolakandro teo dia manodidina ny 1740 kilometatra atsinanana somary avaratra atsinanan'i Antsiranana moa no misy ny foiben'i Tsenge. Manohy ny diany miakandrefana somary atsimo andrefana izy ary mahafaka hatrany amin'ny 13 kilometatra isan'ora. Ny rivotra hoentiny moa manodidina ny 85 kilometatra isan'ora arahana tafiotra hatrany amin'ny 120 kilometatra isan'ora. Tsy mbola hisy fiantraikany amin'ny toetry ny androntsika eto amin'i Madagasikara izany ao anatin'ny 2 andro ho avy fa hitondra orana kosa ho an'iny ilany avaratry ny Nosy iny amin'ny andron'ny zoma. Ilay rindrin-drahona ato atsimo atsinanan'ny Nosy kosa no vinavinaina hitondra rotsak'orana betsaka amin'iny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Vinavinaina hahatratra 30 hatramin'ny 70 milimetatra moa ny rotsak'orana ao anatin'ny 24 ora. Mahazo filazana miloko mena noho ny haben'ny rotsak'orana araka izany ny faritra Fitovinany Atsimo Atsinanana ary ny distrikan'i Taolagnaro. Ny mety ho toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso maraina ary dia noho ny fisian'ilay rindrin-drahona dia Hisy ny orana tandrifin-drahona faritra Fitovinany Atsimo Atsinanana ary ny distrikan'i Taolagnaro ny vao maraina, ny ambiny kosa dia saika maina amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro kosa indray dia hanorana tandrifin-drahona ary araha-kotroka ny faritra Vadivavy Fitovinany Atsimo Atsinanana ary ny distrikan'i Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona mety araha-kotroka ihany koa ny faritra Diana, Sofia ary ny afovoan-tany iray manontolo. Iny hanorina tandrifin-drahona vitsy moa manodidina iny atitanin'i Menabe ary ny tapany avaratr'i Atsimo Andrefana. Ny ambiny dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'izay rahampitso izay, 12 degre ny maripana ambany ho an'ny afovoan-tany, 38 kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny ilany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Manodidina ny 27 ka hatramin'ny 31 ny ilany atsinanana raha toa ka 30 ka hatramin'ny 31 kosa ny ilany andrefana, ary ny afovoan-tany moa dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 28 degre ny maripana ambony. Raha ny andron'ny alakamisy kosa indray dia hanorina tandrifin-drahona ny ilany afovoan-tany sy ny tapany atsimo atsinanan'ny Nosy iny raha ny vao maraina sy ny takariva. Mety hisy ihany koa ny orana tandrifin-drahona ny atitaniny Melaky sy ny distrikan'i Miandrivazo amin'izay takariva izay. Ny ambiny kosa dia vinavinaina ho maina amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana kosa indray dia 13 degre ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 26 kosa ny maripana ambony, 26 ka hatramin'ny 31 ny ilany atsinanana raha toa ka manodidina iny 30 degre ny maripana ho an'iny ilany andrefana iny, 37 degre moa ny maripana ambony ho an'iny ilany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Raha ny andron'ny zoma kosa indray dia hisy ny orana malefaka amin'iny tapany avaratra iray manontolo iny. Hisy kosa ny orana tandrivon-drahona vitsy ny tapany atsimon'ny faritra Menabe ary koa ny atitaniny atsimo andrefana ny takariva. Ny ambiny moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'izay andron'ny zoma izay manodidina ny 26 ka hatramin'ny 27 ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 30 ny ilany atsinanana raha toa ka 30 ka hatramin'ny 31 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 36 degre ny maripana ambony ho an'iny ilany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Izay ny météo ho an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.